Atolotra anao izao. Ny fon'ilay menaky ny ainy. Dia penin'i Randrianiaina Andoharisoa Alain Robin na Andon'ny Maraina. Ireo mpandray anjara, Daniela, Louise, Alain. Gaston, Faly. Mpandray feo. Lova Tolotra Andriamanana. Mpanatontosa. Alain Rabemanantsoa. Dia araka izay notantaraiko anao teo izay no izy madama a. Lalao ny fiantso ahy e. Finaritra kosa ny fiantso ahy. Nandritra an'izay volana vitsivitsy tsy nandalovako taty izany ve no nitrangan'izany? Hay efa mpankaty matetika ianao e. Eny e! Saingy tato ho ato izay aho tsy dia afaka nandalo firy vokatry ny fahatapahan-dalana. Naninona izany izy no tsy niantso na nampandre ahy? Izay indray aloha no tsy haiko fa ny findainy koa ange very e! Vao hividy vaovao indray hono izy. Hay tokoa moa! Mampalahelo dia izy very tadidy izany izao. Saika adinoko fa rehefa natao ny fizahana sy ny fitiliana dia nisy ranom-panafody natsindrona taminy. Izany mamoa varavarana izany izy efa tonga sahady. Saro-pisaina izy izany, angaha tonga sahady izy? Za raha mba gaga ko. Mety tsy niasa ve sa. Angaha tonga sahady ianao sa tsy niasa? Tsy niasa aho e. Hay mbola andro tsy fiasana anio ko. Za ange efa niteny e! Tsy nino ahy mihitsy ianao. Tsy tadidiko fa efa nanafatra hono ny mpampiasa omaly fa tsy fiasana androany ko. Ee, dia very fotoana ianao izany ko. Fa angaha misy vahiny ato sa iza ilay olona niresaka taminao teo? Sa mbola diso fandre ihany koa ny sofiko sanatria? Ny reninao no ao amin'ny efitrano fandraisam-bahiny ao e! Hum? Ny reniko iza? Ao izy ao e! Ny reninao fa iza indray? Sa ve manana reny maromaro ianao? Manahoana ianao Ranto? Salamalama ihany aho tompoko. Fa iza moa ianao raha tsy mahadiso? Oadray! Vao amam-bolana ve aho no tsy nandalo dia efa tsy fantatrao intsony e? Azo omena tsiny re izy fa vokatr'ilay tsy fitadidiana daholo io a! Reninao hono izy Ranto a! Hum! Fa fiainana inona re ity fiainako ity e! A! Na ny reniko aza ve dia tsy tadidiko? Andray kosa e! Aza manao izay mampalahelo ity reninao ianao anaka a! Tena tsy tadidinao tokoa ve izy ry Ranto a! Aa! Avelako eo aloha nareo fa andeha hikarakara ny sakafontsika aho. Tena ifonako re e! Tsy fantatro hoe iza ianao. Vaovao be amiko ny tavanao. Kanefa dia reninao nahitanao masoandro ity manoloana anao ity. Ah. Tena ialana tsiny. Miala tsiny ry Neny a! Fa inona moa izany ilay antony hahatongavanao e? Tonga mamangy anao toy ny fanaoko aho e! Izao indray aho vao afaka nakaty fa izay vao vita ny lalana mankany amintsika. Tena tsy haiko ary hoe aiza moa izany any amintsika izany a! Efa notantarain'i Finaritra daholo ny tranga nahazo anareo ka nahavoa anao toy izao. Mampahonena ahy ny mahazo anao. Mbola afaka tsaboina tsara hono ahy e! Saingy tsy vita eto fa mila mankany an-dafy. Amin'ny fomba ahoana anefa no ahitana an'izany vola be izany e? Hay efa fantatrao fa vola be ilay izy? Vao avy nolazain'i Finaritra teo ka! Aa, dia tsy misy azo atao ankoatra ny mitondra am-bavaka azy e! Tena izany mihitsy. Avadika aloha ny resaka amin'izao Finaritra tsy eo izao e! Aa, dia momba an'inona izay? Ahoana tokoa no tena marina momba anareo sy Zina e? Ohatran'ny tsy mazavazava amiko tsara ny fanazavany teo an! Neveriko fa efa vadiko ange izy iny e! Hay kay tovovavy sendra very no tojo ahy. Izay no nifankahitanay voalohany araka ny fanazavany tamiko. Ny tamiko mantsy dia hoe mbola tsisy inoninona eo aminareo. Zany hono a! Fa tsy araka izay niheverako azy aloha e! Amin'izao toerana misy anao izao anefa dia tsara raha misy manampy ianao. Ka efa eo ange izy e! Inona indray ary no mbola hitadiavako mpanampy? Tsy azonao ny tiako hambara e! Fa Izany ahoana? hoe mila mieritreritra ny vady aman-taranaka fara aman-dimby re ianao e! Hay ve izany e! Ka raha manaiky moa izy inona ny olana? Fotopotory tsara ny momba azy dia teneno aho rehefa vonona nareo hangatahantsika azy e! Eny e! An! Ary avadio amin'izay koa aloha ilay resaka fa ity tamin'ity izy kah. Oay, fa andeha ho aiza nareo mianaka no miomankomana maraina? Ranto kosa e! Adinonao sahady angaha? Sahady ve? Mipetraha aloha nareo e! Dia hazavao fa tsy misy azoko ny fandaharam-potoananareo. Andeha ho any aminay tsika ko. An? Any aminareo? Aiza? Le hoe andeha hiseho any amin-dry Finaritra isika androany e! Hiseho? Hum! Fa nga moa nisy niteny anareo an'izany ka? An? Sao dia sempotra alohan'ny mihevoka ary nareo reto? Any indray? Ianao ihany ara no efa nandodona anay omaly hariva hoe mifohaza maraina fa handeha maraina tsika ko. Efa hatory ary ianao mbola nanamafy sy namerimberina an'izany. Zany ve? Tena very tanteraka aho raha izany a! Humm, miomàna amin'izay fa taraiky tsika e! Sady mety tsy ho tafody tsika raha izao satria efa tara fingana a! Fa nga moa efa hitan'i Neny ny misy anareo? Aza manahy ianao fa efa natoroko azy ny anaran-tanàna misy anay e! Izany tokoa, tanàna fivezivezenay taloha tamin'izay nanao varo-mandeha ihany io misy azy io Ranto a! Ah! Iza no mahalala? Sendra ho very any isika! Ataovy malaky ny fiomananao dia andao fa tsy misy an'izany e! Ary sao dia tsy vonona ary ianao ity? Izay marina lazaina ka! Eny tokoa! Tapaho tsara aloha ny hevitra a! Dia ny eto! Sao ho afa-baraka eo imason'ny olona any? Vonona ve moa tsy ho vonona fa. Izay toa an'izay faha izay no tiako ho fantatra malaky. Hum! Dia ataovy ange ry Ranto e! Tsy hisangisangiana ange izy ity e! Aa! Andao handeha fa efa nesoriko ny fanahiana tato anatiko e! Fanahiana ny amin'ny inona ihany e? Manahy aho sao dia tsy hiverina aty intsony finaritra vao tonga any amin'ny misy azy ihany ko! Tsy misy an'izany ry Ranto a! Matokia ahy ianao. Hay e! Ka andao amin'izay ary isika handeha e! Ianao nge sisa no andrasana e! Hay moa! Ka ahoana ny fihetseham-ponao ry Ranto a? Tena mientanentana be ok'izany mihitsy ry Neny a! Tena mahay mandray olona be ry zareo aty. Tena izany mihitsy. Fa aiza izy teo e? Mbola lasa nanao veloma an'ilay fianakaviana eo ambony ao izy teo ka. Hay ve fa samy tsy eo avokoa ny ray aman-dreniny e! Olona nitaiza azy sisa ireo. Dia miomàna tsara izany fa atao tsy ho ela ny raharahanareo an! Tsy maintsy efa mivonona amin'ny zava-drehetra ka! Ry mikopaka anao ery am-baravarankely ery finaritra. Andehana aloha makeny fa mety misy ilana ianao angambany. Eny ary e! Vetivety ary Neny a! Aza ela any nareo fa mbola lavitra ny lalana an! Vetivety e! Vetivety dia tonga ny andro malaza antsika roa a! Eh! Iza moa no nanam-po an'izao e? Aza asiana fisentoana intsony kosa e! Aleo omena vahana ny tsiky sy hasambarana fa androntsika roa irery anio. Azafady re fa sendra alahelo nandalo kely fotsiny ny ahy e. Andao hifantoka amin'ny lalàna fa tsika roa indray ve no hitapify eto e. Jereo raha tsika indray no toy ireo mpanotrona fa zareo samy maka izay anjara fifaliany avy daholo. Andao ary e. Sady efa miantso antsika koa ny solontenan'ny fianakaviana roa tonta handroso eny aloha. Odry! Ary toa nody atoandro be ianao izany? Angaha tsy henjana ny nahazo ahy tany am-piasana tany androany e? Fa nisy inona indray tany e? Hum, voaroaka tsy hiasa ao amin'ny orinasa intsony angaha e? Fa naninona? Mafy ange izany e! Ka inona moa fa vokatr'ity fahaverezan-tsaiko ity no nahatonga an'izany? Fa inona no niseho e? Ka nanary vola be an'ny orinasa ako. Fa very ahoana? Tsy izany ange fa mifamadika ny facture e! Dia lasan'ny olona ny vola mitentina 10 tapitrisa ariary. Fahavoazana tsy roa aman-tany izany. Dia ahoana hoy ny mpampiasa anao? Tsy vitan'ny voaroaka ange aho e! Fa tsy maintsy manolo ny volan'olona rehetra. Ahoana tsara? Izany e! Raha tsy voalohako anatin'ny fotoana voafetra io vola io dia mety hiafara amin'ny fanagadrana ny tenako mihitsy. Ka amin'ny fomba ahoana anefa ny hamerenanao an'izany? Ianao anie voaroaka e! Raha hitady asa anefa mety mbola ho ela vao hivaly ny fangatahana. Aa! K'inona moa izany fa mampionon-tena sisa no azo atao? Tsy maintsy hitadiavam-bahaolana ny amin'izany ry Ranto a! Ka mahita hevitra ary ve ianao ry Finaritra a? Aza tonga dia mora manary toky toy io aloha fa mbola tsy fantatra izay havoaky ny ampitso. Manàna fanantenana. Eny e! Misaotra ihany aloha tamin'ny fampaherezana e! Lazao amin'i Neny aloha izao sao mba misy azony hanampiana antsika. Aa! Tsy azo ampahafantarina azy ny momba an'izao a! Fa ahoana e? Mampitombo ny aretim-pony sy ny fiasan-tsainy ka! Mora marary fo mantsy izy iny. Fa sendra mba misy vahaolana hafa ihany any aminy na ny fianakaviana fa za koa hila vonjy any amin'ny fianakaviako. Ahoana izay tompoko? Eny ara fa ho avy ihany aho izao dia izao e! Tsy maintsy mankany am-piasana aho izao dia izao fa niantso ahy teo ny lehibeako. Tsy aleo ve aloha mihinana an'ity vary efa vonona ity? Tena tsy hahatelina aho na dia voam-bary iray aza ka! Aleo mihitsy aho aloha handeha e! Eny ary dia mahita ny rariny e! Ranto! Eh! Tsy re intsony ny antsoko marina. Adinony hatramin'ny findainy. Ody ianareo aty ry finaritra a! Toa tsy misy mamaly sady ohatran'ny mangingina be ato izany an! Fa nankaiza ary izy? Andraso e! Hum, toa tsy mihidy ity varavarana ity fa mikatom-potsiny. Oay, fa toa. Neny. Neny. Toa mbola eo ambony fandriana, maninona ianao? Sady reraka be no lasa nihena kely? Soa fa tonga ianao. Fa inona ny vaovao aty aminareo aty e? Ranto no. Fa maninona izy? Mbola tsy niverina izy. Efa ho herinandro izay. Fa lasa aiza? Nisy vola be tsy hita tao am-piasana. Niantso azy ny mpampiasa azy no nialany farany teto. Hatramin'izao nefa izy mbola tsy niverina. Izany ve? Dia ianao irery izany no ato? Za irery no tato sady tsy misy hohanina intsony. Efa ho herinandro aho izay no tsy nihinan-kanina. Oadray! Tena mampahonena ianao raha izany ka. Andraso fa ndeha hividy sakafo atsy avelany atsy aho vetivety aloha dia efa tena hitako reraka be mihitsy ianao izany an! Misaotra ry Neny a! Ah! Tena vetivety dia nody ny aiko nahazo an'ilay ron'akoho mafana sy vary sosoa. Tena nijaly irery tato ianao. Tantarao amiko tsara amin'izay ary ilay vaovao hafahafa teo e! Nisy fiantraikany lehibe teo amin'ny asany ny vokatry ny fanadinoana eo aminy ka nanary volabe tao amin'ny orinasa niasany izy. Tena henjana izany an! Dia ahoana no nataon'i Ranto manoloana an'izany? Very hevitra tanteraka izy niala teo izay e! Dia hatramin'izao ve tsy miverina mihitsy izy? Angaha tsy nitondra telefaonina izy? Adinony ny findainy vokatry ny fametrahana. Dia izao an! Tsy maintsy any amin'io mpampiasa azy io aloha no aleha raha izany. Inona anefa no ataony any mandritra an'izay ela be izay e? Manahy mafy ny amin'izay manjo azy any aho. Tsy maintsy mikaroka azy isika sao maninomaninona any izy ka. Natolotra anao teo. Ny fon'ilay menaky ny ainy. Dia penin'i Randrianiaina Andoharisoa Alain Robin na Andon'ny Maraina. Ireo mpandray anjara, Daniela, Louise, Alain. Gaston, Faly. Mpandray feo. Lova Tolotra Andriamanana. Mpanatontosa. Alain Rabemanantsoa. Mbola hitohy!